Akory ala, akory ala, akory ala, akory ala. Karakory fety ao? Préparé nareo jiaby zio io. Reo boka atsika boka tia fety loatra. Zay problème-tsika boka. Merci, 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 merci. Za koa nofa agnatiny e. Santé. Bon. Live tsika niany. Ino volaniko aminareo, resaka lanceur d'alerte mivolagna amy Facebook, admettons tsisy porofo rô, tsisy preuve rô, mandefandefa karaha io fo. Hitantsika exemple zio ranabavy ministre de la Justice Fanirisoa, bien sûr. Hitantsika izy taloha izy nivolagna resaka Raissa. A nivolagna izy resaka Raissa, Raissa nagnano zay, ta gadien, ta. Niany izy magnaboaka izy. C'est pas elle. Moi, je vous dis, j'en veux à personne. J'en veux à personne. Pour l'instant, on discute. On discute. Atsika mila mitady solution, une solution tsara amin'ny Madagascar ao. Une solution tegna tsara amezana Madagascar. Nitsika dia fa etsika fa décentralisation soit état fédéral. Ary magnapetsaka raha zay tsy mora. Fôtony toetsain'ny gasy mbola sarotro. Toetsain'ny gasy mbola sarotro volaniko aminareo zegny. Ah, zay volaniko anareo koa tsisy preuve. Soi-disant exemple colonel Michael nandeha nitondra trois valises nandeha Dubai volamena. Anao nisy preuve igny ke nagnino tsy aboakanao? Nagnino tsy aboakanao? Eo amizay anjarany le mpitondra magnano démenti. Tant que anao tsy magnaboaka preuve, tsy possible arô hagnano démenti. Azonareo zegny, tsy possible arô hagnano démenti. Après misy araiky koa nivolagna taminaka, ah, io tsy tondrany colonel Michael, mila soloagna izy. Soloagna amindreo mba zao. Azova apetraka io. Azova apetraka io. Azovy mivolagna zio fa olo apetraka anareo io tsy lombolombiny colonel Michael. Ah, olo andeha apetraka na azovy. Exemple anao olo hitantsika fa mikoragna tsara, mahay mikoragna izy, Lazara Zafson, j'aime bien, ça c'est quelqu'un que, voilà, j'apprécie beaucoup. Apetraka antsika eo izy. Izy koa izy mahazo pression amin'ny Club 48. Anareo zao volagna fa tanterahany raha volagniny jiaby. Io tsisy araiky tanterahany zegny. Anareo ndraiky koa migarantisse fa apetraka eo raiky ty hagnano raha jiaby ty. Là, je suis d'accord avec vous. Fôtony anareo mivolagna mila isoragna izy amindreo volaniko zegny. Fôtony la plupart anareo fa nagnano politique tao. Anareo tsy navita. Madagascar vonen'ny politicien. Politicien mamono Madagascar. Ah? Tsisy olo hafa mamono Madagascar izy koa tsy politicien. Accusenareo izy io Daya. Daya accusenareo. Or que izy nigadrainy le fitondragna taloha. Nagnino izy nigadrainy fitondragna taloha? Za tsisy preuve fa za fo mandiniky. Mandiniky. Daya, c'est quelqu'un volagnindreo androboka affaire maloto ataontsika ty. Azonareo zegny concurrence indreo, concurrent Daya tamindreo igny. Ah, karaha nataony i nigadraindreo le colonel François. Andeha agnabiagna First Development, concurrence indreo igny nafodindreo. Aia amizay porofo nareo zio mivolagna fa Daya nagnaniky trafic volamena mare? Aia porofonareo baka? Eo amizay Daya ato mahita porofo e, izy magnano démenti. Fôtony Daya anisany nitory Mamy Ravatomanga pour blanchiment d'argent. Daya anisany nitory Mamy Ravatomanga pour blanchiment d'argent. Zay de volagna, izy koa fa mivolagna volagna ty raha nandalo. Oh, misy vidéo zay regniko. Déjà anao magnano lanceur d'alerte, anao magnano lanceur d'alerte, zava mentalité nareo. Anareo volaniko, fôtony haiko boka ia anao mivolagna io boka. Anareo raciste boka, volaniko zegny. Tu te rends compte, monsieur? Tsy volaniko agnarananao fôtony ça me fout la honte même. Anao olo, un général, chef d'état-major des armées, chef d'état-major des armées malagasy. Tu oses lui dire vazaha. Ah, tu oses lui dire ça? Azovy respecter anao? Respecte toi, respecte déjà quand tu parles à quelqu'un. Fôtony izy malandy, fôtony izy tsy mitondra agnarana gasy, fa tsy gasy aminareo zegny. A zay nefa izy koa fa tsy tianareo zay, amaiza zay état fédéral-nay, amaiza zay décentralisation-nay? Mora koa raha zegny e. A azovy tadiavinareo apetraka fo? Marary fonareo fôtony colonel Michael mipetraka eo izy io, marary fonareo baka anareo tsy nahazo place. Anareo jiaby magnano lanceur d'alerte io. Ah, zay raha nandalo teo ta Madagasikara, zay nandalo teo ta Madagasikara, aboanareo porofo eo amizay gouvernement magnano démenti, fa tsy gouvernement hagnano démenti amy vava benareo isan'andro. C'est pas le rôle d'un gouvernement, le rôle de gouvernement. Ary volaniko ampodiko eto, mon colonel, ka aza volagnina anao koa mandeha. Ça, c'est ton droit, c'est la sécurité militaire. Anao tsy anao ne mitondra Madagascar, d'accord, mais avant tout t'es militaire. Déplacement anao, ils sont pas censés de savoir nandeha ianao, nandeha ianao, ils sont pas censés de savoir. Ah, izy koa misy magnano trafic volamena, taxe rô, taxe rô, ampidira agnatin'ny caisse de l'État volany volamena. Ah, ary zegny vahoaka tsy ma ah ino. Non, on s'en fout, on s'en fout. Raha tadiavin'ny vahoaka, jiro mandeha fa tsisy délestage, kapokamba mijotso, comment ça, pouvoir d'achat manongana olo jiaby, karaman'olo jiaby manonga zay. Raha tadiavin'ny vahoaka, la sécurité tadiavin'ny vahoaka, fa ro jiaby mivolagna io amy Facebook ao. A za boka tsisy parti politique, azonareo zay. Ary za tsy mitoagna, za tsy mitoagna colonel Mikael, za tsy mitoagna, on s'en fout. Moi, je dis la vérité, la vérité fo volaniko eto. A la vérité fo pour moi ta tianareo zegny. Ino atiavako colonel Mikael? Izy tsy nangataka karaha olo jiaby magnano coup d'état en Afrique pour 5 ans. Izy mivolagna 2 ans. Anareo zegny tsy ma comment vous pouvez pas attendre 2 ans andraiky. Anareo ndraiky ny pendant 16 ans anareo ny souffre, tsisy araiky nasaky ny volagna. Moi, je préfère que il a dit 2 ans. En 2 ans za mizaha izy. Ah, bien sûr il va se lever, il va tomber, parce que olo jiaby ao andeha ankaratsy izy, tsisy olo tsy andeha ankaratsy izy io, parce que reo tsy nahazo place, reo tsy nahazo place. Après amizay, génération Z, moi je suis avec vous. Vous savez qui je suis, je suis avec génération Z. Za anisany mpagnaraka ro a Diego Suarez zao jusqu'à zao Tananarivo ao ro, za anisany mpagnaraka ro. Raha volaiko fo araiky fo volaniko aminareo, vous pouvez pas venir comme ça, anareo mivolagna fa ah, zay mahavita mitondra ty. C'est impossible. Il faut montrer ses preuves, il faut montrer ses preuves. Anareo zio avy andeha apetrako ianao ministre de l'économie, possible anao zio mila vola fo anao ivolagna vitako io, vitako io, vitako io, or que izy tsy vitanao, azonao. Vous avez tout le temps, vous avez tout le temps. Soit génération Z apetra amezantsika place ro en tant que conseiller ato, en tant que miza fomba fiasagna, mieza fomba fiasagna. A fa tsy tout de suite apositsika izy. Izy koa tsy vitany igny, amonjy génération Z jiaby ka izy, azonareo zegny. Zavatra nataony Saïd, conseiller technique, nefa ny Saïd bam a nefa ninazy. Donc ambila chaque chose petit à petit. Volaniko aminareo zegny, on peut pas claquer les doigts comme ça. A amezanareo adosy colonel Michael, azova apetsaka anareo ia iery i Ravalomanana i azovy an anareo zio mivolagna fa sura fa izy tsy agnaraka vola beko avy zany baka amin'ny Club 48. A anareo fa sura zay baka anareo mivolagna ah, tsy solution colonel Michael, azao solution nareo baka. Za maregny solution nareo eto baka maro. Ah, ravagny ny raha jiaby. Za anisan'ny voalohany nivolagna zegny. A mais mandinika antegna, magnano renseignement izy koa ravagny ty karakory ty e sanction internationale. Volaniko aminareo zay, atsika koa nisy vola, atsika koa toetsaignintsika igny. Niova karaha Burkina Faso par exemple, je donne l'exemple, izy koa toetsaigny gasy a karaha igny, za matoky. Fa tant que toetsaignintsika karaha ty, volaniko aminareo zegny, io tsy possible, io tsy possible, parce que on est déjà fagnatin'ny lohatsika ratsy fa on est comme ça, on est comme ça. Ah, anao tsy gasy fa anao mazovy ah, anao gasy d'origine indien, anao gasy d'origine comorien, anao gasy d'origine indonésien, anao gasy d'origine, c'est comme ça, que tu veux ou pas, métissage ntsika ao Madagascar. Anao gasy d'origine boka à La Réunion, anao boka, c'est comme ça, c'est comme ça, tu peux rien faire. Le racisme nareo, volaniko zay tegna nampadegre za. Ha, anao respecter un peu le général, respecter le général. Anareo mivolagna ao magnasasa mivolagna, tu vois, anareo olo be ary vazaha igny, vazaha tsy haiko nahita armement, tsy haiko tamy Mamy Ravatomanga. Non, le général, chef de corps des armées, Péculas, voilà, c'est comme ça qu'il faut dire. Ah, mbola mbo mahaiza malala fomba anareo voalohany mivolagna zay boka azova monsieur raciste. Fôtony izy agnarana anazy tsy mitondra agnarana gasy, fôtony tsy rabe, tsy andry. Non, arrêtez avec ça. Anareo amizay voalohany mivolagna fa ah, zay magnano la guerre tribalisme zegny zay tegna apetsaka état fédéral. Non, l'état fédéral, c'est pas une guerre. L'état fédéral, décentralisation, olo jiaby mitovy. Tsy volany lavaniny andesina Antananarivo ah, tsy volany, comment dire ça, au moins izy miparitika, fa izy tsy miparitika boka raha jiaby mila andesigny agny, après amizay tsy mipody. Zay ny problème volaniko aminareo. Marary ny fony vahoaka, marary fony vahoaka io, tsisy mahasolo colonel Michael zay volaniko aminareo, parce que même ino raha ataonareo, ino raha ataonareo, imagine volaniko aminareo zay, anareo tsy te, moi za voalohany tsy te orange, mais mila mandinika atsika jiaby sérieusement. Za voalohany tsy te orange, azonareo zegny anareo, fa fitondragna Andry Rajoely teo, soit anareo miaraka aminazy, soit anareo éliminé, fa misy ny éliminé, misy tsy haitsika zao ny vonendreo, azonareo zegny. Exemple, izy olona hay tsara izy tao, fa navoabeko izy hainao, fa izy koa izy ala eo, possible la famille nazy jiaby éliminendreo izy. A donc nanginy izy, niaraka izy a, soit izy irandreo aloha magnano dossier maloto, fa anao magnano raha maloto, fa anao fa tsy choix izy. Ino raha volaniko aminareo zegny? Parce que navoa Jean-Luc Djavojozara raha zegny, soit anao miaraka aminay, soit anao niagnindreo izy, niagnindreo jusqu'à izy nandeha La Réunion izy, jusqu'à izy nipody. A zegny fataovany politique ao. Même en tant que anareo mivolagna Daya, anareo mivolagna Daya, fôtony maro olo mivolagna ah, Daya tsy Daya gasy, Daya gasy, ndre tianareo ndre tsy tianareo. Imagine izy io mivolagna: ok, amy fanjakana allo, za hagnano exploitation d'or, za nefa ty comme impôt ty, comme hetra jiaby ty ifeko, mais mandeha amle caisse de l'État izy, mandeha agnatin'ny caisse de l'État. Mais tamin'ny Andry Rajoely ireo mivolagna: bon, anao tsy mila magnefa impôt be izy ty, raha saitsika roe fo, fa kaza volagniny fa direct alainay vola ty. Raha zay nataony Mamy Ravatomanga, raha zay nataony Mamy Ravatomanga io amizay, possible Dayany volagna: za tsy agneky boka, possible izy gagnant, bon, afody anao, basy afody anao. Raha zay hita maso, misy preuve, misy olo nandeha ta l'hôpitaly, exemple ny Mamy Ravatomanga hôpitaly, fôtony fanjakana io, fanjakana mandeha amin'ny hôpitalinazy agny, ataony bebe raha jiaby ao, magnefa lafo amizay fanjakana reo tsy magnefa direct vola azony boaka en Amérique igny, aide igny tsy raha mandeha amy caisse de l'État eky igny izy igny, mandeha direct agnatin'ny caisse-ny Mamy Ravatomanga. Mais si, ils sont poursuivis. Après, on va le poursuivre. Pourquoi? Après, si vous avez des preuves, mais donnez-moi les preuves. On va le poursuivre pourquoi? Je veux bien quand les gens, ils disent: oui, nagnano trafic volamena. Mais Daya, regarde, hein, ah, pourquoi les autres, ils ont fui? Les autres là, NC Christian, Général La Bombe, ils ont fui avec des jets privés. On l'a vu, ça. Mais est-ce que Daya, on l'a vu avec, il s'est exilé, il a montré son argent, il a fait ça? Non, il n'a pas montré. Le problème, c'est que ces gens-là, ils ont montré. Andry Rajoelina, il a emmené ses enfants à Dubaï. Est-ce que vous avez vu ces personnes? Non. Donc, c'est ça les preuves. Maintenant, si vous avez des preuves, pourquoi on doit les arrêter? Kaza sitsika eky boka za voalohany magnampy anareo eto. Anareo mivolagna colonel Michael hitondra trois valizy ny volamena nandeha Dubaï. Montrez. Après, il va démentir, lui, parce que fa hitantsika fa agnatin'izy io koa HVM miditra ao raha olo jiaby fa ao politique, fa karaha io volaniko zay, politique fa karaha io. Hitandreo fa very place reo aloha alefasa ty, il faut des informations, il faut ataotsika raha ty pour salir. Firy olo nivolagna mangala vola izy aiavoloha? Anareo nahita vola zay boka aboazay boka. Comme ça, on va démentir justement boka. Araiky 16 ans, 16 ans nagnano tsy manjary ke araiky ty 2 mois fo izy fa iagninareo. Je suis désolé. En plus, il n'a pas dit je veux 5 ans, je vais rester au pouvoir. Non. Et en plus, 2 ans. 2 ans, ben, moi-même, je lui ai dit: putain, c'est trop court, 2 ans. Qu'est-ce que tu vas réparer en 2 ans? Mais, atsika mahita raha ataony, mandeha izy, mandeha amy tanàna, ravagna tranon'olo izy, mivolagna: e monsieur le préfet, amboara ty, il faut montrer le dossier. Izy mandeha mitondra groupe électrogène, oui, izy mandrasa vary. Et alors ici, là misy olo mandrasa vary eto à La Réunion eto, ah, parce que la fête arrive. C'est ce qu'on appelle mesure d'urgence, c'est ce qu'on appelle mesure d'urgence, ah. Quand vous accusez quelqu'un là, quand vous accusez les gens là, soit vous avez des preuves, après nous, et eux, ils vont démentir, ils vont apporter pour dire que, voilà. Mais ils sont encore gentils, ils sont gentils. Parce que toi, tu me fais ça, putain, mais moi, je t'envoie en prison, moi. Moi, je t'envoie en prison. Io amizay, avy amizay boka reo mivolagna, anareo agnatin'ny Facebook reo tsy raha mivolagna fa anareo agnatin'ny Facebook mivolagna exemple karaha za tsy ndraiky accuser olo à tort. Je vais pas accuser les gens à tort. Mais si tu m'accuses à tort, moi, je t'enferme, moi. Tu veux salir mon image. Exemple, ha, mahazo vola mi, comment dire, ni colonel Michael. Je m'en fous de l'argent du colonel Michael, je vous dis. Je vous jure, je m'en fous. Et je veux pas de place. Za tsy mila place. Raha tadiaviko, atsika jiaby Malagasy, atsika mifankatia. Atsika mifankatia. C'est ça que je veux. Firy dossier n'inventendreo? Exemple, monsieur le maire Jean-Luc Javolta, n'inventendreo dossier. Ireo tsisy preuve fa zembaka karaha zegny ataontsika io. Karaha zegny ataontsika raha ataondreo amizay apodinareo eto amy Facebook eto. L'autre là, il vient, je sais pas d'où là, il ose dire, le vazaha là, un chef d'état-major des armées, tu fais ça? Izy amizay, izy io agniagnanao. Qu'est-ce que tu vas dire? Le chef d'état-major des armées, s'il y a la guerre à Madagascar, c'est lui qui prend les commandes. Tsao tsy hainao baka. C'est lui qui prend les commandes, c'est lui qui va protéger ton derrière. Ah. Et on tsisy la guerre à Madagascar, hein. Mais respectez ces gens-là. Il faut respecter les gens. Après, tsy la faute-nay, tsy la faute-nay na izy koa agnatin'ny tribunal ao misy pourriture. Mais montrez qu'il y a une pourriture au tribunal. Montrez anao mivolagna fa anao mahazo renseignement amin'olo jiaby. Aboa renseignement, c'est trop facile de dire: oui, j'ai des renseignements. Moi, demain, je peux. Izy koa za diso, ino raha mahadiso za? Ah, bon, za tsy nahita ke. Pourquoi za ndeha volagna raha tsy hitako? Anareo koa nahita, aboa raha hitanareo. Izy mitondra volamena trois valises. Aboa sariny trois valises atsika zao ne, même avec un drone, même avec un truc, on peut prendre des photos. On peut prendre des photos. Natoa tsy naboakanareo le sary. Dikan'izay mavanda anareo. Firy olo nikaiky za tamizegny? Firy olo nikaiky za nitondra? Nitondra a non, vola avy vous êtes en train de, oui, c'est bien, bien sûr, atsika ivelana aty, atsika masaky mivolagna, mais dites la vérité, n'invente pas. Ah, il faut pas inventer. Toi, tu me fais ça, eh ben punaise, toi, tu es en France, moi, je te colle un procès, moi. Ah oui, je te colle un procès. Ah, dis mon nom, dis que j'ai fait ça, je te colle un procès, je te fous dans la merde, moi, je te le dis. Ah, 16 ans tanàna roboka ke ny anao 2 mois isoragna colonel Michael. Azova apetraka io, azova apetraka io. Qui vous dit, amaiza garantie za fa olo apetraka io il change colonel Michael avita? Andry Rajoely koa ny pendant 16 ans, pendant 16 ans agnisany olo vaovao izy ty, mandrary izy ty, nambela izy, nambela izy, nambela izy pendant 16 ans. Ny any ty araiky mivolagna 2 ans fo. Ah, moi, à sa place, j'aurais dit 5 ans, 5 ans peut-être, mais c'est lui-même qui a dit: je donne que 2 ans. En 2 ans, zava raha nataony, il a fait plus qu'Andry Rajoely de 16 ans en même pas en 2 mois. Ary mbola tsy vita, ary mbola tsy vita. Pour l'instant, il n'a pas fait il peut pas être tout. Après, imaginez amizay olo ankilanazy, les cinq colonels, possible miady reo, les cinq colonels io ne izy tsy aboaka eto parce qu'ils sont pas d'accord. Tous les obstacles anareo tsy mahita, anareo tsy mahita. Par contre, anareo koa nahita obstacle, tu vois. Za mivolagna possible reo zio tsy fankahazo ao matoa raha tsy mandeha tsara, possible reo tsy fankahazo, mais le temps, laisse-les arranger. Il y aura toujours des obstacles sur ton chemin, tu vois. C'est pas aujourd'hui, tu vois, vite raha jiaby, manonga raha jiaby. Non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Donc dire il faut changer le colonel Michael parce qu'il n'arrivera pas, il n'arrive pas, ben il arrive plus que vous en tout cas. Fotony izy tsy raha politicien izy, magnano asany maramila. Je vais sur le terrain, j'analyse, après j'interviens. Ninaro, je vais pas sur le terrain, j'écoute où il y a de l'argent, je remplis mes poches, après je dégage, je vais à Dubaï, j'emmène mes enfants, l'avenir de mes enfants sont prêts. C'est comme ça que les politiciens tuent Madagascar et ça n'a jamais été les civils, c'est toujours les politiciens qui ont tué Madagascar jusqu'aujourd'hui. Lanceur d'alerte, lanceur d'alerte, anareo tsy nahazo, anareo tsy nahazo place, hein, anareo tsy nahazo place. Moi, j'étais avec Fanirisoa, mais et regarde ce qu'elle a fait, Fanirisoa, exemple pur. Elle est ministre de la Justice. Ino volagny ty izy mbola teto en France, ah izy nanisany nivolagna Raissa, Raissa zio niboaka. Pourquoi? Parce que peut-être elle avait pas tout ce qu'il fallait. Adiso izy. Donc aujourd'hui za mivolagna Fanirisoa, anao tsy manjary anao. Non, c'est pas comme ça, c'est pas comme ça. Il peut, ah, diso izy, naboaka, c'est quoi le problème eo amizay? Zahavanareo, idiranareo marigny, alefanareo enquête, ataovanareo raha jiaby. Normalement, tout est tracé, raha jiaby tokony tracé aieky ino, comment elle a fait pour avoir des milliards sur son compte. Idiranareo ntseniky agny ino facture anazy tato, ino asa nataony tato, a idiranareo agny. Tant qu'il y aura pas de contrôle sur tout audit, sur tous les gens là, non, c'est pas possible. Zay volaniko anareo volagna Ravalmana, Ravalmana, je veux bien que tu ouvres ton entreprise. Avant que tu rouvres Tiko abo aminay antseniky nagnefa impôt anao tamizegny, hein, fais un audit là dedans parce que anao koa andeha agnabiagna entreprise nao, maro gasy mahazo asa. Anao agnisany nagnano exode rural agny Antananarivo parce que anao agnisany nagnano centralisation, mais vrai, un bon centralisation du pouvoir zay raha nataonao. Olo gadiagna mandeha directement Tananarivo, a olo tsaraigna direct mandeha Tananarivo. C'était comme ça que tu as fait. Aujourd'hui, anao rongana igny, anao rongana igny, olo jiaby niasa taminao tatananarivo bloqué tagny ro karakory ro ody. Exemple karaha ataony Mamy Ravatomanga zio zay volagno tsy afody. Il faut nationaliser les entreprises, il faut nationaliser les entreprises, ambela fo olo miasa, vola midriky fo ny ananareo afody raha jiaby. Ok, papapa vakiagna raha jiaby. Non, c'est pas comme ça. Eh, le colonel Michael, pensez à ce qu'il fait, pensez à ce qu'il est en train de faire, hein. Karakory zany efa fanjakana? Karakory za agnamboatra lalana? Karakory gérer pression eto? An! Mahazo pression za amy frère d'arme naka, mahazo pression za amreo mpanao politique, mahazo pression zao amy lanceur d'alerte, mahazo pression zao amin'ny ministre aby io sasany tsy mahay fo e. Ah! Mais en 2 mois, on observe, il va changer ou va pas changer. C'est pour ça qu'à l'armée on fait 4 mois de classe. 4 mois de classe ampianariny. Anao koa tsy mahavita, soit eo amizay anao mba apetraka tany mety aminao, tu vois. Mais tu peux pas en 2 mois juger quelqu'un. Tsy possible zegny. Ah, on peut pas juger quelqu'un en 2 mois, c'est impossible ce que vous me dites là. C'est impossible. Même 6 mois, je ne le jugerai pas. Pour l'instant, je regarde ce qu'il fait. Tsisy ny voneny. Izy mandeha mizaha raha ataony. Même si izy nandeha Dubaï izy, mitondra volamena izy, na volany volamena, nampidirina agnatin'ny caisse de l'État. C'est quoi votre problème? C'est quoi votre problème? Izy koa ndraiky izy hitanareo fa nampidirina agnatin'ny compte en banque nazy, amy compte chauffeur, raha jiaby e, aboanareo baka. Aboanareo. Hein? Aboanareo. Si vous montrez pas, on ne peut pas démentir quelque chose qui n'existe pas. Za zio volagna aminao e, ty e. Avy amizay anao, amy devant ny tribunal anao volagna tsy marigny. Zava ty. Ty document nakahy za mivolagna fa tsy marigny. Fa anareo hitandregny volagnan'olo fo. Volagnan'olo fo. Magnasareka ty, magnasareka ty, magnasareka ty, a tsy magnaja olo amizay. Ah, olo magnamia nouvelle anao, olo koa magnamia nouvelle naka za ty. Mais je sais ce qu'il faut dire, je sais ce qu'il faut pas dire. Volaniko anao tsisy, anao misy sary, misy olo nandefa sary, ty e raha nataony MC Christian ty asakaramy, hitako sary, nalefako. A ty e raha, io fa hita maso bôka Mamy Ravatomanga nagnapotiky, c'est pour ça que son compte est gelé. Anareo naregny fa compte ny Daya ny gelena, nagnano blanchiment d'argent izy? Non. Ah. Donc arrêtez de juger les gens comme ça. C'est pas bon. Toetsaintsika gasy mila miova. Il faut qu'on arrête avec ça, cette mentalité pourrie là. Tu vois? Moi, j'ai vu la vidéo demain et tout le monde là, ah, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, tout le monde là, parce qu'ils comprennent rien. Ils comprennent rien. Toi, tu as des preuves, montre. Montre les photos. Moi, j'ai pas de preuves. Je peux pas. Moi, je défends. C'est pour ça que je défends ces gens-là. Par contre, demain, si on m'emmène des photos pour dire que voilà, il a fait ça, le colonel Michael, je serai le premier à lui dire, je prends le téléphone, mais putain, mais t'es un salaud, toi. Tu vois, je serai le premier. Et je ne mâcherai pas mes mots. Hein? Faut pas faire ça, faut pas faire ça. Mais vu que vous avez l'habitude, il y a même des politiciens là, les anciens politiciens là-dedans, les dinosaures de la politique là, hein? Vous avez appelé des gens là, pour le salir. Moi, je le sais, ça. Certaines personnes m'ont appelé, c'est vrai, mais je dis, je m'en fous, ça c'est tant qu'ils ne salissent pas les gens comme ça, il faut arrêter ça. Tu vois, je dis pas les noms des gens parce que je ne suis pas sûr que c'est vrai ou c'est pas vrai. Donc je ne dis pas les noms. Moi, je sais qu'il y a des politiciens qui a même qui m'ont contacté, tu vois, pour rentrer avec eux. Mais moi, je ne veux pas. Je vous dis, je veux pas la politique. Moi, je veux juste que Madagascar avance. Je veux que Madagascar soit comme tous les autres pays là où je suis allé. Tu veux manger au restaurant, c'est bon. Tu veux manger, tu vois, on a tout ce qu'il faut, mais notre mentalité, il est pourri, je vous dis. Tant que ça change pas. Et le premier, c'est nos politiciens, nos dirigeants. Ils ont tous des bonnes paroles. Ah, il faut changer colonel Michael parce qu'il ne fait pas l'affaire. Et toi, tu fais l'affaire? Pourquoi tu n'as pas été élu? Toi, tu fais l'affaire, toi? Hein? Si tu fais l'affaire, tu ne serais pas là où tu es. Mais par contre, le colonel Michael, il a tenté deux fois. Deux fois, il a tenté de renverser le pouvoir. Notre but, c'était quoi? Renverser Andry Rajoelina, mettre quelqu'un d'autre à la place. Pour l'instant, moi, j'ai pas de souci avec ce gouvernement. J'ai pas de souci. Ah, j'ai pas de souci parce qu'il y a rien, il y a rien qui, il va pas tous les jours raconter des conneries, mettre des, comment dire ça là, poser la première pierre pour faire usine éthanol, aller tout ça, aller se vanter. Il n'est pas là pour ça. Il n'est pas là pour ça. Il essaie de faire, de rendre tout le monde heureux, tu vois, mais il peut pas se diviser en six. Ah, il peut pas. Et après, c'est à nous, nos dirigeants, à Tsikao, je prends l'exemple pour Diego Suarez, mifandray tagnana volaniko zegny. À un moment donné, il faut enterrer l'hache de guerre. Ça, c'est de la politique. Enterrer l'hache de guerre. Boura réglage, ah, monsieur le maire, non, boura réglage, c'est pas comme ça. Tu vas prendre la main de monsieur le maire, montre l'exemple devant tous les gens de Diego, tous les gens que vous pouvez travailler ensemble, même avec Jocelyne Maxime. Hein? Vous avez vu? Moi, je dis quand c'est bon, c'est bon. Moi, je suis pas là pour non. Si, parce que je sais que anareo koa unis, tsisy olo mavita mampisaraka anareo. Mais tant que vous n'êtes pas unis, eh ben c'est pour ça que les gens, ils vous jouent. Voilà. Ils jouent avec vous. Manipuler ndreo amizay anareo. Par contre, si vous êtes unis, comme à l'armée quand tu vas à la guerre, il faut que ce soit du cohésion, presque on dort même entre nous des fois. Hein? Dans le même trou de combat, on dort là-dedans, on s'en fout. Hein? Donc, si vous êtes unis, si vous êtes unis là, je peux vous dire que Diego va avancer. Diego va avancer. Et c'est ce que veut le colonel Michael, je suis sûr. Il veut pas des gens dans la rue en train de s'insulter. C'est vous l'exemple, c'est vous les Remandjin. Votre fierté là, ça c'est hey, c'est fini ça. On va tous aller, tu vois, à côté de croisement Y là-bas. Il n'y a pas de souci. Hein. Mais prenez-vous en main. Anareo Remandjin, anareo fankaratsy karaha io. Iny taloha politique iny fa nefa iny aloha miditra kokoa antsika bon zigny e basy igny e aloha karaha zegny ataon'ny politicien ty zava exemple nareo mivogna tsy mila atao orange ko imaginez en France aty tsy mila atao RN eto, tsy mila atao LFI eto, tsy mila, tsy possible raha volagninareo zegny volagno, tsy possible. C'est pas parce que t'as fait la tête à l'autre, le président il est viré que l'autre il peut plus. C'est n'importe quoi ça. Donc le président de la République il est viré, et donc tous les ministres avant là, ils peuvent plus rentrer là-dedans, c'est fini, on oublie. Ah, Naga pour Diego? Ah oui, moi j'ai toujours dit, moi je me bats pour Diego. Moi je me bats pour Diego. C'est pour ça que za mivolagna amy ray aman-drenintsika jiaby ao, io tsisy olo mifankaratsy eky. Amy propagande anareo mifankaratsy. Mais à un moment donné, allez, Jean-Luc, prends le téléphone, appelle Justine Maxime, Boura Réglage, appelle. Anareo ray aman-dreny, après amizay vous êtes unis comme ça. Eh, atsika mila terrain jakaka e, atsika mila tribunal-tsika, atsika mitsara eto e. Ça, c'est Boura Réglage avec Jocelyne Maxime. Nous avons deux députés qui va aller à l'Assemblée nationale. Non, on va rester entre nous. On va pas se laisser faire. On va se battre pour Diego. C'est comme ça qu'il faut faire. C'est pas toi tout seul, Boura Réglage, qui va réussir là-bas. Io tsy vitanao zaraiky volaniko zegny. Ndeha indro raha volagninareo, za agnisan'ny nivolagna Justine Maxime teto volagno. Za agnisan'ny nivolagna. Ah, mialà anao Justine Maxime, mialà anao. Un moment, ça c'était avant. Io tsy raha mamadiky palitao dikan'igny. Io tsy mamadiky palitao igny. Juste pour dire que arrêtez, stoppez l'hache de guerre, c'est fini. Les Allemands, ils se sont battus avec la France. Aujourd'hui, là, nous, en France, on va en Allemagne faire nos courses. Azonareo zegny? Zay volako toe-tsaintsika mila miova. Ya, za fa avy, za fa avy. T'inquiète pas, za avy lo. Zay le volagno, mila réfléchir atsika. Tegna azafady aminareo. Même anao agny Ambilobe, député n'Ambilobe, maire n'Ambilobe, raha jiaby mila mifandray tagnana atsika. Région Diana, ça va, jiaby mila mifandray tagnana atsika. Vous voulez quelque chose? Allons-y le prendre tous ensemble. Pas pour réglage andeha, maire andeha, je tout seul. Jamais de la vie vous pouvez faire ça. Jamais. Io tsisy Rambo zegny eto. Anao zaraiky andeha hiady amin'ny Assemblée nationale. Ah, io tsisy Rambo zegny eto. Ah, varianao, tout va bien. Ha, Fankatia rô Diego eh, tsisy olo miady olo be, déjà ravoravo Diego mahita anareo magnano raha karaha zegny, voalohany ravoravo Diego mahita anareo, préfet miaraka amina gouverneur miaraka ao, comment, maire miaraka ao, les trois députés, les deux députés ensemble, même anareo agnisany tsy tia de miaraha anareo olo ray aman-dreny. A! Zay izy volagno, ninakà Diego fa antsendriky za miady ao Diego fô après za kahiandreo, firy mikaiky za Antananarivo agny, volagniko za tsy mila poste volagniko, raha tadiaviko alô olo jiaby gasy jiaby mifankatia, il faut qu'ils sont traités de la même manière, de la même manière. Il faut qu'on soit traité de la même manière, tsy re ihany parce que lui izy agnaranazy tsisy gasy araiky ty couleur anazy malandy et on va pas le traiter pareil, non, c'est pas comme ça. Zay za contre les influenceurs magnasasa, za contre rô a, après za miamby rô, arô araiky mahavita magnasa za magnano diffamation aminakahy boka, za eto en ligne eto fo za mitory izy. Eko tsy sakin-droa fôtony za tsy magnasaro, je suis juste dans ce que je dis, za tsy accuse anao à tort, hitanareo za tsy mivolagna, za mivolagna influenceur, za tsy mivolagna tera agnarana zegny agnarana zegny agnarana zegny, normalement ils doivent se reconnaitre ces gens là, ah parce que za magnaja rô, par contre tu dis, za va exemple, qu'est ce qu'il fait en train de faire de le marin, du jour au lendemain boum il est parti je sais pas où là, ah. Il est parti je sais pas où. Donc, moi je vous dis, si on veut réussir, il faut qu'on soit unis. C'est tout ce que je vous dis. On pourra jamais. Anareo amizay volaniko, anareo olobe, olobenay, anareo voalohany tokony magnamia zay exemple. Zay mandeha amy lalabe, tsy mandeha mahitsy zay, ahitr'ia zay. Vango tefantsofigny zay zay mipody eo a! Anareo ndray koa fa mpamango tefantsofigny amy lalabe, akory zay agnajanareo zala? Anareo himala amy lalabe, akory zay agnajanareo zala? Tsy possible zegny, tsy possible. Mifandray tagnana atsika jiaby. Atsika tsisy raha tsisy amintsika ao anie. Ino raha tsisy amintsika ao? Zay volaniko. Basy eky, no 20, 2026 arrive. Enterrer l'âge de guerre. Ataovanareo bonne année nareo jiaby miaraka ao. Hitan'ny vahoaka, miaraka amin'ny vahoaka. Fandray tagnana, nareo mahay mitsindrika, mitsindrà nareo agnabon'ny estrade, on s'en fout ça. Le ady taloha nagnano propagande igny, io fa tsy zao eky, zao ty on va reconstruire, vous avez tout detruit, maintenant on va reconstruire, c'est comme ça quand on fait la guerre, ah, comme on dit, vous voulez la paix il faut faire la guerre, maintenant vous avez fait la guerre, maintenant on veut la paix. Ah, donc vous allez nous donner l'exemple, vous allez nous donner l'exemple. Vous allez vous tenir la main, montrer que vous êtes unis pour nous. Comme ça, nos jeunes, ils voient ça. Hitan'ny jeune-tsika io, ah, tsara raha mandalo eto, zay voalohany ravoravo. Miadiva, mi, comment, mitsangana anareo. Antsika misy deux députés volagno, Josephine Maxime député, Bora Réglage député, amin'ny Assemblée nationale, mitsangana anareo roe, miady raha pour Diego Suarez. Amboarinareo cure, amboarinareo cure, amboarinareo passeport mandeha Diego Suarez pour 10 ans, pas pour 5 ans. Teo nisy vol mandeha isaka, zio tsisy, vol direct zay boka sarotro boka, waouh sarotro. Zegny raha idivagna. Zay raha idivagna fa tsy anareo miady amy lalabe, moi je m'en fous de ça. Zay ne volaniko izy koa marigny aminakahy marigny aminakahy fa koa tsy mety aminakahy tsy mety. Aboakako eto, comme ça zay volaniko, tanareo adintsika taloha be igny, il faut apprendre ça à l'école. Nagnino antsika misy disadisa ray aman-drenintsika resaka amy la côte miaraka amin'ny haut plateau, nagnino disadisa, ampianarinareo vahoaka igny. Izy koa tsy ampianarinareo igny, tsy haindreo igny. Ireo mitandregny volagna fô. Ah zay tsy tia zegny, zay fady zegny, zay tsy, ireo mitandregny fô. Parce que ils savent rien. Ireo amizay maregny fô volagna ray aman-dreny. Ah! Volagna ray aman-dreny, anareo exemple bôka, vous êtes censé de nous donner l'exemple. Aujourd'hui l'exemple anareo tsy tianay. Volaniko zay ny volaniko aminareo. Nareo vogna: "Je suis avec monsieur le maire." Oui, je suis avec monsieur le maire, mais quand le monsieur le maire, il fait pas de bonnes choses, moi, je me mets debout pour dire: "Monsieur le maire, oh, c'est pas bon." Tu vois, mais en respectant les gens, en respectant les gens, ah, za irafy Jocelyne Maxime, jamais de la vie. Za irafy Bora raiky la, jamais de la vie. Par contre, za contre izy koa ry misy raha tsy manjary, raha diaviko ediva décentralisation, ediva état fédéral s'il faut, mais il faut on s'occupe de chez nous avant tout. On doit s'occuper de chez nous. Aeky atsika misy volamena, même pont tsika ry tsy vita amy vola amy volamena atsika. Vous êtes là, atsika tsisy ady zegny, atsika tsisy ady zegny, mizafo atsika ameza pression koa ro agny. Oh, misy budget koa nato e, ino budget province? A ino priorité tsika eto amy province? A pont za la priorité e, fôtony io mandalo raha jiaby asara havy ho tapaka koa lalana. A vous trouvez ça normal? Io tsy normal, volagno. Donc il faut se battre pour quelque chose zegny, volagno. Gasikara ny volagna, ah, miady olo mandefa, tsy mila miady olo amy Facebook, monsieur Gasikara. Non, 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 il faut pas, c'est pas comme ça, c'est la démocratie. Iediva olo magnasa, magnano menace de mort, mivolagna raha vandy ia zay za mety aminao, tu vois, mais olo mivolagna amina, laisse les, nous, on va discuter, tu vois. Io tsisy olo masaky micontra zany e. Pourquoi? Moi, je leur ai dit appelez ireo mivolagna zegny aminaka. Bon, si tu veux, je suis raciste et voilà, je le prouve que je ne suis pas raciste, je le prouve. Za miady tombotsoanay boka Diego naka voalohany Diego. Après, si on peut s'étaler un peu partout, Ambilobe, Nosy Be, raha jiaby, je suis prêt aussi. Naka idivako antseniky zegny, volagno. A anao tianao le fitondragna taloha miaraka amy Ravalomana, c'est normal, je dis. Anao nisy intérêt nao, nisy avantage nao, mais le sasany tany anao tsisy avantage. Ino mampasarotry débat karaha zegny? Ah, misy magnasa, misy eo amizay magnasary mangala MP azafady, marigny ny volagnanao. Non, mais je dis, za ty tsy mibloque olo. La plupart an'olo magnasa io, profilnazy verrouillé, ninaka aboaka soranaka, aboakako tsara soranaka. Ah, donc zay volaniko, ray aman-dreny Jocelyne Maxime Bora réglage, atsika jiaby, Jean-Luc Djavojozara 2026 avy e. Zay fo raha angatako aminareo zay, cadeau Noël zay fo, cadeau Noël tadiavinay. Nareo mifankatia, nareo koa mifankatia, raha jiaby mandeha, c'est sûr. Ta eh tokantrano koa tsy miady agnatin'ny trano koa, riziky jiaby avy, tout ce que vous demandez, ça arrive. Ah, tsy koa ndraiky anareo mialamboetry efa non, tsisy raha manjaro. Exactement, kokinao vola Nosy Be, tourisme Nosy Be, mipetraka Nosy Be izy ko amizay misy zay, misy parata hely mety alefanay aminareo agny, anareo koa misy problème. Mais ninentsy iny prioritaire anay. Qu'est-ce que dit Trump? Amérique d'abord. Qu'est-ce que dit Burkina Faso? Burkinabé d'abord. Nous, c'est ce qu'on dit aussi dans le triangle du Nord d'abord. Après, on peut s'entraider. Io tsy fampiady atsika ne. Ino mampiady atsika amizay? Zay tsaranareo, zay alefanareo jusqu'à Tananarivo, zay koa na anareo tsy agnefa billet, c'est normal raha ataonareo zay. Donc notre tribunal est incompétent alors. Afidia basy tribunal nay, afidia l'hôpital nay, afidia raha jiaby, afidia aminay ao a, parce que c'est pas logique raha ataonareo, c'est pas logique. Imaginez nareo izy io, za angala passeport, za mandeha Paris, c'est n'importe quoi. Ah, zegny zay. J'espère que 2026 ty atsika échange, atsika échange, atsika jiaby échange, politicien jiaby malagasy koa tokony échange koa reo jiaby, toetsainindreo mila michange. A fôtony anareo exemple agnabo ao, volaniko zegny, anareo exemple agnabo ao, anareo ministre, anareo député, anareo député. Laniko colonel Michael agnatin'ny programme nazy agnapetraka décentralisation io. Za miza anareo député aby io agnapetraka décentralisation raha tadiavinao, tsô anareo député anakanakina. Fôtony amitsika ao boka misy champion du monde, champion du monde ao, misy champion du monde malaky mamitika, tsô anareo amitika ao baka. Raha tadiavinay décentralisation alohany hidika atsika référendum, ianareo koa mitady état fédéral, ampitsanareo état fédéral, ça c'est pas un problème. Raha tadiavitsika fo raha jiaby zay mipetraka amy 2026 ty. A za pour ireo koa andeha hanambotra olo lanceur d'alerte, mivolagna raha vandy, magnano raha, za pour igny. A je suis pour fô de androboka image-ny colonel Michael boka ny any sasany volagna ah mila isaorana io tsy tondrany colonel Michael. Anareo nga mahatonja zo, volaniko anareo mahatonja zo, azova tonja zo sitrany izy 2 ans io ke toy zay hava raiky mivolagna ah zagnano 5 ans io, amy 5 ans amizay voniany raha jiaby karaha nataondreo jiaby araiky ty 2 ans ke za tsy sitra, za tsy miaritry 2 ans toy zay 16 ans. Ah izy amizay ino ma raha nataony qu'est-ce qui est pas bien qu'il a pas fait là? Volagna boka ino raha hitanareo fa tsy manjary hein? Il essaie petit à petit, karaha koa délestage à Diego par exemple. Za boka tsy any, za tsy mahita fa ho avy, za ho avy. Ah karaha rô, a karakory vidiny-raha ao zavanareo bazary tamy maire teo, maire tsy teo, karakory bazaritsika zao, karakory izy zao loto isan'andro hitanao loto ary, loto ary, tu vois, karakory izy zao. Ah donc azafady amitsika vahoaka naka fa zegny mifankatia atsika jiaby, mila mifankatia. A eo tsisy racisme zegny eo, tsisy ivavaka reo aloha reo mivavaka, za mijery reo mivavaka, andeha mosquée reo, mandehana mosquée, on s'en fout. Tout ce qu'on veut, c'est Madagascar avance. Ah, tout ce qu'on veut, madame, même s'il y a un diable là qui dit Madagascar, je vais le faire avancer. Même s'il y a un trafiquant de je sais pas quoi qui dit je fais le trafic pour Madagascar, pour que Madagascar avance. Là, je suis pour. Là, je suis pour. Qui que tu sois. Karana anao, agnamia vola zay, ampandroso Madagascar. Je prends. Je prends. Anao agnefa impôt, ampanonga économie nay, je prends. Ah? Fa anao ndraiky koa hagnano politique, ameno paosinao anao, avako amizay anao ilefa à Dubaï. Non, je suis pas d'accord, moi. Io za tsy d'accord. Zay volaniko, enterrer l'âge de guerre. Anao PDS teo igny, anao neriko tamin'ny Jean-Luc Diakoa, mipodiana, fandray tagnana anareo. Ah? Io tsy mila kisasy zegny. Io tsy mila, il faut, zegny atao hoe concertation, on se réunit tous. Qu'est-ce qui n'allait pas? Hein? Ino dikany, nagnino raha ty navidiky ty, nagnino raha ty va? On se réunit tous, tout le monde se réunit. Eo amizay mivolagna raha tsy manda. Ok. Anareo koa ny olobe e. Tsy za nde mpianatra anareo raha zay. Ino raha tsy nandalo, nagnino atsika niady? Ah, igny tsy mety eky e. Ah, ava raiky, ah, communication nao tsy teo. Soit, c'est pour ça que tu as vu le boxeur là, il se tape dessus, ta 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 ta, à la fin ils font des accolades. C'est comme ça. De boxeur fo mahavita zegny, anareo politique, anareo tsy niady karakory, anareo magnasary meloko, za meloko amy Lydia, za meloko amy ty, za meloko amy, c'est fini ça. Oh, on est en 2026, levez-vous. Parce que demain là, vous savez pas ce qui va vous arriver. Hein? Demain, vous savez pas. Hein? Tu crèves là-bas, c'est peut-être la personne que tu as dit, ah, nagnino mba zegny e, ah, comment dire ça, nanienako eky za iny tsy nandeha nagnano camarade taminazy igny e, nagnino za de magnano hypocrite amizay. Non, c'est le moment là où tout le monde est encore en vie, tout le monde a la bouche pour parler encore, d'aller voir. D'aller voir. C'est fini ça, on a oublié ça. Dans 2 ans encore, misy comment, propagande, io tsika miady koa. Tsy magnino zegny, on s'en fout. Mais pour l'instant, tout le monde doit travailler. Ary zegny raha tadiavin'ny colonel Michael. Atsika koa tsy mifankatia. Ino raha dian'ny colonel Michael andeha hitambitambatsika igny. Izy zany ha. Nareo miady isan'andro, nareo tsy haiko raha ataoko anareo. Azonareo zegny? Ha? Or que nareo ndraiky mifankatia, ah, na colonel Michael, ah, misy cohésion agny e, amezako reo mission ty. Fôtony, il y a des cohésions, il sait qu'on va travailler ensemble. Il sait qu'on va travailler ensemble. Donc, tant qu'il y a la cohésion, moi je vous dis que Madagascar avance. C'est ça le problème à Madagascar. Atsika tsisy cohésion. Ah, c'est ça. Toetsaintsika volaniko aminareo zegny, toetsaintsika mahita namantsika hivoatra namantsika, ah jalousie antsika ato, ah mahita namantsika manangana raha, jalousie antsika ato, c'est pas comme ça, pousse ton pousse, ah za ty tamin'ny grand pavois tary misy posiposy zay. Izy hitako sahiragna manonga amiko la côte-naka io. Niedeko izy ni-pousseny jusque tamy taona côte olo mizahazaha. A! Ingahy amizay raha agnameza 500. Gato 500 volaniko. Tu vois, ça me fait plaisir. Ça me fait plaisir. Ah! Parce que c'est pas parce qu'il est entre mort que moi je vais pas l'aider. Non. Je pouvais l'aider parce que hitako izy sahiragna manonga loatra, volaniko bon, ampiako fo izy ty. Tu vois? Et là, je vois que ces gens-là, ils sont costauds, quoi. Pousser des trucs, mais pas croyables comme ça. Nipody amizay izy nandeha. Non, volaniko za tsy mila volanao. Za naheviko fa c'était, j'aimais bien. Ah. C'est comme ça, zay ny volaniko namanao koa lavo ampitsangana izy. Ampitsangana izy koa lavo. Izy ndraiky koa magnararoatra, tsy magnararoatra, ah, ça c'est autre chose. Ça c'est autre chose. Mais c'est comme ça qu'on avance, je vous dis. C'est comme ça qu'on avance. Il faut se tenir la main. Zay ny volaniko, ray aman-drenitsika voalohany, il faut se tenir la main d'abord. Zay ny volaniko anareo contre colonel Michael, anareo contre Daya. Non, moi za tsy contre reo. Za tsy contre reo volaniko zay. Fa za tsy mahay trafic nataondreo. Anareo fo mivolagna reo nagnano trafic boka. Za tsy nahita boka. Za ndraiky nahita nataony, comment dire ça, Ravatomanga général la bombe, zegny reo nampilefa reo. Ça, c'est des vrais trucs. Ça, vous pouvez le dire. Mais et là, en ce moment-là, vous pouvez rien dire. Vous pouvez rien dire. Io tsy raha vitanareo. À moins qu'anareo nisy preuve volaniko zay nalefanareo ty e. Ty asa ratsy nataony Daya. Possible za mikaiky Daya. Oh, ty olo tsy haiko personnellement, za tsy mahay. Fa haiko fo. Haiko fo karakory fa kahiako reo. Ah. Azoko fo ny numéro de téléphone nao. Bon, zegny izy. Bon réveillon à tous. J'espère, si Dieu le veut, l'année prochaine, on sera à Mada, on va discuter, on va faire notre concertation à nous d'abord. Tu vois? Comme on dit, on balaye devant notre porte avant de voir les autres là-bas. Donc on va balayer bien devant notre porte entre nous, on va bien discuter, même si on va se prendre la tête à l'intérieur, c'est pas grave ça. Ça fait ça. Après, on se réconcilie. Ça, c'est le vrai concertation, réconciliation nationale. Atsika koa nagnano karakaraha zegny, hitan'reo Taninarivo, hitan'reo boka Tuleara, hitan'reo boka ha tsara raha ataon'ny Diego e, magnaraka edy reo, magnaraka edy reo. Ah, aboaka atsika mivaovao, voilà, c'est ce qu'on a fait à Diego. On s'est concerté, on s'est tenu la main avec les enfants, avec olo jiaby, on se tient tous la main. Et là, ils vont voir que, attention, Diego là-bas, ils sont soudés, hein. Azova andeha hiditsika amitsika ao. Azova andeha hivolagna, ah, zay tsy mila décentralisation. Parce que misy agnatin'tsika atao, tsy mila décentralisation io, olo tsika atao fo, zegny nampa tsara nazahoantsika décentralisation ty. Zavanareo raha nataondreo tamy Zafa Albert, exactement pareil. Par contre, si on est unis pour battre, pour avoir la décentralisation, on l'aura. Ça c'est sûr et c'est clair et net. On l'aura. Io tsy mila miady zegny, io tsy mila tifitry zegny. Blocage. Hein? Blocage, non. Zay tsy agnekeky. Zay tsy agneky. Samby olo mihina eto. Samby mihina eto. C'est pas parce que agnarananao tiky anao mihina ke zay tsy mihina. Samby l'hôpitalinay amboara koa. Anareo tsy hagnamboatra l'hôpitalinay. Vous inquiétez pas. On va appeler à l'extérieur. Zay mahita fo. Misy opérateur extérieur, investisseur extérieur. Inona anao mila ino? Ah, za mila volamena. Eh, volamena anao fa tsy contrat nataonao 10 ans, 20 ans igny. Non possible amezako 20 kilos fo fa za mila amboarinao raha ty, amboarinao raha ty. Zavanareo baka. Zavanareo baka. Zava pont mavavitsika io. Zava pont io. Ino io tokony fa vita fa ela io. Fa vita fa ela anie io. Atsika misy volamena tsy vita atsika pont io. Parce que c'est pas leur priorité agny. Atsika digna. Par contre, izy koa misy paquebot avy, reo fa magnontany. Ohatrino vola nazonareo tamy paquebot io? Alefasa aty, tsy haiko 10%, 50% alefasa aty. A même deux fois 90 %, 10 % fo nareo fa karaha zegny bôka atsika koa mivolagna e, monsieur le maire anao kaza magneky, monsieur le député, zay tsy agneky ty, zay tsy agneky ty, ah, reo tsy agneky e, agnino reo, agnino reo, a agnino reo amizegny tsisy raha vitandreo ne. Mais comme atsika divisé, nataondreo politique de diviser pour mieux régner, atsika nagnaraka io nefa antsika bôka. Voilà, si on est indivisible, c'est impossible qu'ils peuvent nous toucher. On a tout ce qu'il faut. Le triangle du Nord, on a besoin de rien normalement. Qu'est-ce qu'on n'a pas là-dedans? Le triangle du Nord, atsika misy port volagno zegny. Firy port tsika? Ah, amboara boka volaniko aminareo zegny terrain-drakaka io. Igny asan'ny député boka igny. Amboarinareo terrain-drakaka io. Zavanareo tourisme aminay boka. Zavanareo tourisme midika ao boka. Ze ino volagnindreo à Maurice? Maurice ne ravoravo raha avoatsika io. Za mikoragna amin'ny ministre mauricien beo. Volagnindreo izy koa Madagascar io, volagnindreo ny biagna raha jiaby io zay Maurice eto fa hita. Fôtony Maurice ao tourisme fo mampidriky vola aminao. C'est pas pour rien que Maurice firy vol aller retour La Réunion Maurice presque isan'andro firy et mandeha créole aby io, mandeha rô parce que ça l'argent, il brasse l'argent, ah, il brasse l'argent, or que rô ndraiky matanjaka plus que atsika. Atsika mi vary, atsika mila magnano magnafitra Pakistan. Vous vous rendez compte de ça? Varitsika tsara amizay izy hoaninay aty à La Réunion aty, le fort bon. Ah, dikan'zegny atsika tsy mahazo raha, comment ça, interdit mihina raha tsara. Atsika mila mahazo raha tsy manjary fo. Atsika tsy mila docteur, atsika mila tsy manjary, mila mandeha Taninarivo izy koa te hagnano soin io. Tsisy olo agneky raha karaha zegny. Jusqu'à ombiagna olo agneky raha karaha zegny atsika? On est en 2026, réfléchissez un petit peu. On est en 2026 là, vous êtes en train de créer, moi je vous dis, à vouloir continuer sur ce système là, vous allez voir un deuxième Rwanda et je pense que ça va être pire que le Rwanda si vous continuez dans ces systèmes. Depuis 65 ans, il n'a pas avancé, il n'a pas avancé. Si vous ne changez pas maintenant, peu importe olo mitondra io, volaniko aminareo, peu importe izy koa mbola système io fo io tsy tafaboaka, izy koa mbola système io fo io tsy tafaboaka. Donc changer le système, changer de mentalité. Voilà zegny zay. Bonne fête à tous, merci à tous, à tous, que Dieu vous bénisse, comme on dit chez nous.